Allô, coucou chérie. Ahoana, vady? Aiza ianao? Ato an-trano miaraka amin'ny Male. Ho avy any zao dia zao fa efa eto akaiky eto. Ay, ok. Aiza e? Voazina izany. Ho avy eo raha fotsy fa voazina aloha dia aty aty. Aty aty lesy vetivety. Aiza e, voazina lesy. Bon, zao a. Rehefa tonga eo Rafotsy dia zao ny kôziny isany. Tato an-trano foana tsika omaly a. Dia nilalao jeu. Dia aiza le jeu? Ahoana re izany e? Zao atao e. Ataovy hoe nijery film foana tsika nandritry ny alina tontolo. Film inona e? Eh, like izany ve dia hasarotina be le. Ahoana re izany e? Zao ary e. Niaraka foana tsika a. Natsoko lisany izany e! Satria tsy manana namana za ato an-trano an! Dia natsoko lisany mba hoe hiaraka amiko ato, dia tonga tato tsika tamin'ny 7 an! Dia nandeha nitady sakafo tany ivelany tany, dia avy eo tamin'ny 9 tsika nody, dia avy eo amin'izay nanomboka nijery jeu dia ohatr'izay. Avereno ary izay. Hoe sakafo. Hoe sakafo tato an-trano tsika dia. Sakafo dia avy eo mijery télé dia. Tsy tonga saina intsony aho raha tsy efa teto Mihinam-bary teo aho, zay no tadidiko farany, mihinam-bary dia ohatran'ny naka taxi. Coucou chérie. Coucou vady. Coucou vady. Coucou vady. Aiza angamba vao mifoha? Taiza nareo omaly? Hitandria ny antson'ny zalahy za fa. Non, tsy ianao no anontaniako fa ry zareo. Tsy izany akia vady fa ny tena marina zay nanana programme zay omaly hoe teneno ialahy lalao jeu tsika dia avy lalao jeu tsika dia avy eo ny sakafo maraina dia. Kima. Ki kosa e. Ok aloha, ok aloha. Tonga dia miara-miteny daholo. Taiza nareo omaly? Mijery film. Mijery film. Dia vocal nanao fiainana dia nandeha vocal tany zay. Lalao jeu ve izy? Olona niara-nijery film tato zao ve lesy dia nivoaka? Sao dia heverinao fa vendrana ary aho? Nivoaka nareo omaly ary nisy nahita. Tena tsy vitako intsony Bob fa aleo misaraka, tena tsy vitako intsony. Tena mifoha za chérie fa tsy hanao intsony aho. Tena tsy hanao intsony aho fa tena. Leo ny lainganao aho. Leo ny lainganao. Tsy hanao intsony izy chérie, tena mifona izy. Mifona amin'lah. Tena mifona. Mifona mitsikitsiky e. Dia mifona. Mangina lesy e! Inona ary ny azoko atao mba hamelanao anah e? Aleo vady a. Kay hoa. Tsy aleo ve aloha chérie manangana fitaovan-tokantrano tsika aloha dia jerentsika miadana momba an'izay zavatra anankiray izay. Ndao ary tsika ho any amin'ny SIDEF zao dia zao. Haninona? Ndao fotsiny. Ie be! Lasa aloha vetivety e. Fa ahoana e? Tena hoe ato mihitsy ve zany tsy zany tsy mpanam-bola? Efa hiaraka amin'ny namanao zany ianao dia manam-bola fa rehefa mba hoe hi-invest amintsika dia tsy manana ianao. Ndao ary e. Misy afaka anampiana anareo kely? Mitady réfrigérateur zay dia ireto izao ohatra ny mety aminay. Hay ireto roa ireto an, mitovy ihany, iray fotsiny blanc an, dia iray fotsiny gris. Dia rehefa ireto ny safidinareo an, dia ity izao an, ny mampiavaka an'ity an, izy efa A plus, izany hoe économique izy. Panneau de contrôle amin'izay maha panneau de contrôle anazy zay, dia entinareo no mirégler ny température ny réfrigérateur anareo, ary ihany koa miverrouiller anazy sy ny déverrouiller anazy. Manaraka an'izay koa, no frost, izany hoe efa dégivrages automatique. Fa hita amin'izao io ny design any ivelany dia izao ny ao anatiny. Ary toa lafo be ry madame. Aza mamaka, manomboka izao efa misy ny fiaraha-miasa amin'ny SIDEF miaraka amin'ny banque, izay atao hoe crédit arena, ahafahanareo misitraka an'ireo article rehetrarehetra ato amin'ny SIDEF, afaka alohanareo hatramin'ny 60 volana. Dia izany hoe afaka manao mandoa tsikelikely zany zay raha te hividy an'ity? Eny tompoko, tafiditra tsara ao anatiny mihitsy io, afaka alohanareo tsikelikely ilay izy. Mety kosa izany. Ok, hiodikodina kely aloha zay hijerijeretana satria mbola betsaka ny entana fitaovan-tokantrano ilainay. Eny ary, aza misalasala manantona anay raha misy anampiana. Fa taiza nareo any?